Miarahaba tompoko, ankafaliana indray no hitsidihana ny tokantranao amin'ny alalan'ity fandaharana ity. Asaina am-panajana ary ianao hanaraka izany hatramin'ny farany. Alizay malefaka no manjaka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ka toy izao ary ny mety ho toetry ny andro mifanaraka amin'izay e. Raha ny maraina kosa dia azo orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny morontsiraka atsimo andrefana aty fa ho maina ny andro ho an'ny faritra sisa aorian'ny fisavan'ny andian-javona nazavo tamin'ny vao maraina ho an'ny faritry ny Afovoantany, torak'izany ihany koa ny any amin'iny faritra Atsinanana, Vatovavy-Fitovinany ary ny aty amin'ny faritr'i Melaky aty. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia saika hibaliaka ny masoandro manerana Nosy fa hifandimby amin'ny rahona izany any aty Sofia sy Nosy Be Sambirano ary somary handrahondrahona kely ny andro ny aty amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara. Mitohy hatrany ny hatsiaka indrindra ho an'ny ho anareo any Vakinankaratra any, 2 degré celsius ny maripana ambany indrindra. Ary ny ambony indrindra kosa indray dia eo amin'ny 34 degré celsius eo eo, hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohihy aty. Raha ho an'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 23 degré celsius eo eo. Hamaranantsika azy ary dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Hanao orana tandrifin-drahona ny any Paris, Nairobi, Seychelles ary La Réunion fa hibaliaka be ny masoandro any Johannesburg sy Maurice hifandimbidimbeo ny rahona sy masoandro ho any Milan sy Comores fa ahazo orana tandrifin-drahona arahi-kotroka kosa ny any Bangkok. Dia izay sy izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika e. Manome fotoana anao ny tenako amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.